besoin d'infos, un CIV Radio. Catrua tsara ny tatovovonana maherity membe 20 minitra tonglasy tongovavy ny fotoana ny fampalalam-bavao no arantsika menanao ary ny lohateny ny voaboasana ao anatiny izao fampalalam-bavao izao manapapahefana makavola amin'ny omby na ny lafo na ny tsilafo ny zandary any amin'ny distrikta Ambatomainty sy Faratsio ary takina vola tsy maintsy manome ny mpivarotra ao anatiny izany ny verina ny tokona nanomboka tamin'ny tiandroany ity kosa ny mpiasan'ny fatseranana aroso ary hotapahana mandritra ny fivoriana ara-potoana faharoa ny antemeram-pirenena amin'ny volana oktobra ho avy izao ny lalàna vaovao mifehy ny angovo eto Madagasikara. Talata fa 7/20 ny volana jona taona 7/20 sy 2/0 Patrick Rakotoniriana Noel Randrena tenaina no misana ny lafiny teknika anika raha herimanana Michel Ralbert ravaka eritsitoaina no hiaraka nolotra ny vaovao amin'ny ity atoandro ity manantitra ny araba ary ho antsika rehetra mpanaraka ny radio antsiva ary manantitra ny ihany koa ny fatratrarana ny fetin'ny asaramanitra fetin'ny asaramanitra na ny fetim-pirenena andro sy fotoana lehibe manitra ho an'ny malagasy tokoa izany antsiny hoe asaramanitra izany misy karazany fanamariana kely ihany hoentintsika ao anatin'izany fanamariana ny fetim-pirenena izany sy ny fomba fifampiarabana satria ny onjam-peo tahaka itony dia onjam-peo anabiazana ihany koa ny olom-pirenena ny asaramanitra mantsy ny antsoina hoe asara dia fotoana manitra moa dia izay hoe manitra izay ka tsy mitambatra akory ny fanoratana n'izany asaramanitra izany fa dia mitokana tokoa misaraka ny antsoina hoe asaramanitra ary ny fatratrarana an'izany satria ny olombelona mety maty ihany dia rehefa mbola velona izy dia nahatratra n'ilay vanim-potoana satria ny vanim-potoana mipetraka hatrany izany hoe ny fomba fiamparapahana zany dia ny hoe arabaina nahatratra ny fetin'ny asaramanitra na ny fetim-pirenena ao anatin'izay fetin'ny fahaleovantena izay ataontsika ao anaty fonteny ihany izay ao anatin'izao fanomboana ny fotoanantsika izao amin'n'ity atoandro ity mba entintsika anamariana ihany koa vanim-potoana lehibe hoeto amin'ny fiainan'ny firenena izany hiditra amin'ny matoam-baovao ary isika anika ray herimanana efa imbetsaka ihany moa isika no nitondra ny fanazavana tahaka an'izay Michel Ralbert eo amin'ny hoe fanoratana zany ny fiteny malagasy amin'ny hoe nahatratra ny fetina ny andro anankiray isika fa tsy hoe tratra n'ilay fetina ny andro anankiray fanamariana ihany ny Michel Ralbert fa anavita tokoa ny fankalazana zany ny fetim-pirenena isika omaly 6/20 jona tamin'ny mpilaminana moa araka ny fahitana azy zany no nizora ny fankalazana ny fetim-pirenena ny zotra araka ny tokony ho izy ny matso lehibe nataon'ny folo alindahy tsy mahamasina entitra dia entitra ny fitandrona ny filaminana ary dia naseho an-tsary zany zay ireo nahita izay ray nahita tamin'ny sary ny nilazantsika teo fa dia enjana dia enjana ny fitandrona ny filaminana omaly teny amin'ny kianjany mahamasina sy tety amin'ny manodidina zany ny renivohitra sy tamin'ny faritra maro ny hititsika ambara moa ady hevitra mety efa mitranga ihany tao anatin'ny 7/15 taona Michel Ralbert dia ny hoe isataona mipetraka hatrany ny fanontaniana amin'ny hoe malotena tokoa ve i Madagasikara na ara-politika na ara-pitantanana na ara-toekarena nanao ny karazana bilan na ny jerytotika mikasika an'izay 7/15 taona izay andriamatoa Herirajaonarimampianina filoham-pirenena nilazany fa mbola ny 20% ny vahoaka malagasy no mahantra atao anatiny 7/15 taona ary ny tena nanahirana indrindra moa Michel Ralbert dia ny hoe ny 15% ihany no malagasy na tokantrano malagasy manana ny herinaratra kanefa 7/15 taona nanana herijika ny mpitondra rehetra ny fandimby dia tao amin'n'ity firenena itya mba tena ampanjary an'izany hoe fahaleovantena nomena tamin'ny 6/20 jona 6/17 sy 7 izany fa tsy misakana moa ny fety zany na ny fankalazana ny andro ny 6/20 jona ho fetin'ny fahaleovantena tsy dia ny fandiniana loatra koa n'izany famontaniana lehibe sy goavana izany no atao eto Madagasikara rehefa tonga ny fetim-pirenena fa lasa politika tanteraka ny fanamariana n'ilay fetin'ny fahaleovantena ary tsy maintsy ambara moa zany Michel Ralbert lasa miankina amin'izay mpitondra eo ny ankalazana na tsy ny fety rehefa tonga
tonga ny enina amby roapolo jona tsy voamaly nomaly zany faraham-patsiahany voahaingana isika teo amin'ny tantaram-pirenena dia tadidiny rehetra ny tsindrarahiny antoko tiko Madagasikara sy ny mpiaradia aminy ny fetiny enina amby roapolo jona nandritra ny fitondrana tetezamita iray manontolo amin'izao fotoana izao dia ny antoko HVM ihany no tahaka ny mifety tsy misy manatrika ny mpanohitra rehetra raha miova indray ny mpitondra dia izay indray no tsy anatrika dia tsy magaga raha mbola ametraka fanontaniana ihany sika amin'ny herintaona na afaka folo taona ny aminao hoe fahinina marina moa zany no ankalazaina rehefa enina amby roapolo jona iza no mankalaza azy fetim-pirenena sa fetin'ny mpitondra sa fetina antoko ity enina amby roapolo jona ity inona daholo no any an-tsain'ny olom-pirenena inona no any an-tsain'ny mpanao politika raha miresaka ny hoe enina amby roapolo jona samy milaza daholo anefa fa tia tanindrazana fa nahoana nahoana aloha Michel Ralbera tsy mijery an'izany ka maroany ireo olom-pirenena fa dia tonga mijery ny matso mety misy ny andeha atao hoe voavidy volana nandeha tamin'ny naipony eo indrindra no iresantsika mikasika ny hoe andraikitra raisin'ny olom-pirenena Michel Ralbera tena mbola any an-tsaina any anaty fanahy ny tsirairay ve ny tena hoe fitiava-tanindrazana sady tena hoe tsy misy intsony matoa miresaka na mifety amina hoe fetim-pirenena dia tsy maintsy mba misy eritreritra na kely aza ny amin'ny hoe fitiava-tanindrazana fa tsy fety tahaka ny fety fotsiny tsy hividim-bola izany na atakalo kanefa raha ny hita tamin'ny hainao aman-jery dia nisy olona isam-pokontany ny laza fanotam-bazana vola mba hijery matso teny Mahamasina zany hoe tsy hijery matso zany raha tsy misy ny vola mety misy ny manome rariny satria ao anatin'ny fahasairanana ny mponina eto amintsika amin'izao fotoana izao ny mpanome vola moa tsy tamin'ny fantana miseho amin'ny hainao aman-jery manazava ny antony nanambazany vola fa raha ny zava-misy hatramin'izay teto amintsika Michel Ralbera ary tsy voamaly ihany anefa ny misy resaka hoe fanambazana vola na matso na hetsika ara-politika na avy amin'iza na avy amin'iza dia ny anabe isan'ny olona ny tanjona kanefa midika inona moa ny fampitombonana isan'ny mpijery raha toa ka tsy mahalala akory an'izay antony hijeren'ny matso akory ireto nomena vola fa dia noterena raha olona dimampolo isam-pokontany no nomena vola tsy mbola mihoatra an'izany ve anisan'ireo olom-pirenena tonga tamin'ny naipony ny jery ny matso nataon'ny foloalindahy ary ndeha ataontsika hoe ireo olom-pirenena tonga teny Mahamasina tsy nomena vola ihany koa no mijoro eo Michel Ralbera inona moa ny tena olana amin'izay toejavatra izay fanontaniana mipetraka ao anatin'izany no apetrakintsika ny aminao hoe ny olom-pirenena koa ve matsiary fa tena tompona andraikitra amin'izao raharaham-pirenena izao ny tiantsika ambara amin'izany moa Michel Ralbera ioana dia io matso ataon'ny foloalindahy etsy Mahamasina io aza dia tsy jerena fe jerena fotsiny fa tokony hitarafana ny zava-misy eo anivony izany sehatry ny foloalindahy sy ny tafika izany tsy vitany hoe mirindra fotsiny maso ataon'ny mpanao matso na manao fitafiana mianja sy ny sisa fa inona ny vokatra tena hoentina miandry ny vahoaka malagasy ary nambara teo fa anisana namarika ny fotoana omaly alay karazana fepetra na disposition tena enjana teo amin'ny fiarovana inona ary no tena zava-misy eto amin'ny firenentsika amin'izao fotoana izao inona ny fepetra ho raisi ny mpitandro filaminana atao rindreny zavatra anitranga zany hoe ny fahafantarantsika zany hatramin'ny omaly aloha nahoana nahoana Michel Ralbera dia tsy milamina ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara tsy ao anatina filaminana ny tsirairay na ny mpitondra fanjakana io na ny vahoaka amin'ny ankapeny inona ary no tohyan'ny ho ataony reto tafika sy ny foloalindahy anamafisana an'izay fiarovana izay ny tintsika ho resahana ao anatin'izany mantsy dia ny hoe tsy vita ny fampisehoana fotsiny atao amin'ny fampitoana anatanterahana ny matso hoe ireto ny mpitandro ny filaminantsika ireto ny miaramila antsika ireto ny fitaovana ho eo ampelatanany fa mitaky asa manandraikitra ihany koa izany miverina mankany amin'ny vahoaka zany hoe mila mahatsapa ny vahoaka fa hay ny fisian'izy ireo tokoa dia tena miaro azy ny hainy sy ny fananany ary miaro amin'ny asanjola sy ny asandalo izay efa tena mampikaikaika ny maro amin'izao fotoana izao tsy fampisehoana fe fampisehoana fotsiny tokony iseho isaky ny tonga ny enina amby roapolo jona
De o tante na mazoant cat cu un malagas, fa ai mi se îndotant ca arun vuzneriu, iar oazi, cnanzure fam van putuna ienena amnentavanant pianeni, de a cita tarata lot zani, izan nu andasa na orina în mațu, însă tie, ni fa fatara na sinftan san zani, de tu cu nu fantat în marue, in namarna mun, iau tun tunian sunoe, mațu ituni, ba afatara na tcu, izav, ni ptandru filamina na miset, in namarna în fampianara na ptandru filamina na miset, Madagascar, arin în tambier în zei, ma canem voca, refa am fienene davanandru, afatsue, afampseuna, am falfalina niptunda, am falfalina futsini, au nat în caraza na lanunana, ata ca ireni, nu zavamisi, anisani, enanaita, ianchiunefa, anichere ermanan, anisavantanga, neamnue, faina marna fona, muitire sa cui fana bazambul, izirni matsu iti, atsmeti tambazana tcuve, refa anatke ni fet pirenen, arnaona tun tungamzan, niftona anchetinue, misfana bazana vula, anatke anzan ni fet pirenen aizan. Fa ni vul pirenene veți manana adi de manandrecta, fa anzara ni miaru ni fireneni, si ni sutuav ni fireneni, indindindind în fiandriana zan ni fireneni zan, sa ti, ci fetina de matu e razonar mampiana, ci fetina de matu marca ravalumanan, ci fetina de matu di deratira ca nan profesura Zafial Berakur, ni fet pirenene, fatena fet pirenene malagas minci, izan canaina naina lu, metu ent ketaneluna sadasada, natstena izin faliuvaten, iucumu manaira naiani, am ni fan ptona sa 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 intenem nue refa iza numanina de mlaza fa sada sada an faliu vatena fa refa tungam nina indrei de mlaza fa itin tena faliu vatena fa tsmentia kalazai tzikia iza ni fete ni faliu vatena izan miuva uviu ar lasa politike tku ni fumba fresana aniti fete ni faliu vatena iti Citira tsika lalana ni amin'izay fa dia apetraka tsika fotsiny hoe andeha raha toa fety pirenena ny 20 jona fa tsy fety ny fahaleovantena izany hoe tena fety ny malagasy iray manontolo izany fety pirenena izany fa eo no mahatonga tsika ametraka karazana fampitahana hoe nahoana tokoa hoe tsy maintsy tambazana vola ary io no nahatonga tsika tsy maintsy atao ny fanorenana ny fotony satria rehefa nandeha isika miresaka ny fividianana teto amintsika dia mandeha ny fampelezan-kevitra tsy maintsy tambazana vola koa ve ny mpividy Tsy maintsy asiana artista tokoa ve ao anatin'ny fampielezan-kevitra hevitra ve no aparitaka sa fety sy lanonana ny jerena ao anatin'ny fotoanany mialola dia everina fa tsisy afa maina ireto mpanao politika malagasy indrindra fa ireo miazakazaka amina fividianana fa de tena samyny roana tamin'izany avokoa ary nandiso fanantenana ny malagasy ny ankamaroano izy ireo ary indrindra indrindra namitaka ny malagasy tamin'ny fizarana t-shirt vary kaskety ary ny fisiana artista ao anatin'ny mety misy hevitra ambadika daholo ireny retraretra ireny fa nahoana tokoa moa fampielezan-kevitra n'iza tokoa moa ny antsoina hoe 20 jona anika rery manana no tsy maintsy voatery tambazana vola nahoana tsy maninona hoe zato na roanjato manatrika eo tena maneho ny fitiavan'ny tanindrazana izy fa tsy ny mpitondra akory ny mpitondra mantsy mandalo ihany fa ny firenena sy ny fetim-pirenena mitoetra mandrakariva ao anatin'ny firenena tsy voatery ihany koa nefa ny fety fahaleovantena izany ny amin'ny hoe andeha tsy maintsy hanapatambaza ny atsy na tambatany aroa fa manany rehefa manam-piniavana fotsiny rehetra dia nafa tokony amin'izany zavatra izany ny adhevitra manahirana ihany koa nefa anatin'izay reny amin'ny hoe rehefa amin'ny vanom-potoananiza no mitomany asaina ho any anatin'ny itony fetim-pirenena itony ka menimenina hoe tsy malazo fanasa rehefa mivamina inona tokoa nefa ny hoe tsy mandeha indray satria tsy tokony andeha amin'izany satria tsy finay io fa fetin'ny olona hafa na finy hafa nahirana ianika rery ma indray mandeha nyretrarehetra rina na alohan'ny fividianana amin'ny taona 8:30 fiazaka zana satria na ny anaranjavatra ara ovaova no ny ant ara-politika rehefa nahita ohatra ny maro fa hoe teny amin'ny kianjana mahamasina andriamatoa Edgar Razafindrava izay taridala ny antoka sy dinany nosa ny ADN dia manoetraka adihevitra mikasika an'izany indray iaraha mahalala nefa tsy voatery famatora akory tanana norenana renena isika teto radio antsika efa nanao antso mandrakariva ny amin'ny hoe fanorenana ny firenena iza no hitondra n'izany fanevizana satria fetra ihany asan'ny onjapeo tahaka tia ny onda ny sosikevitra sy ny famaroa-kevitra ihany no anjarantsika fa tsy afaka manatanteraka sy miditra any anatiny hoe tena afinorenana tanana ny fitantanana ny firenena akory eto amin'ny atsivo ny antso isika nisy any ny namaly an'izany misy ireo mpanao politika moa izay efa nanomokatra boky mihitsy ny amin'ny hoe izany fanorenana ifotony izany fa ny pepetra sy ny hoe lalatsaina tondrana azy fo mety ho samihafa fa izay na mandeha araka ny zenerintsika tokoa vonina ny matoa Edgar Zafindrava
Rizy no everina fa mpitondra teny izany fanorenotony izany raha manana ny hevitra izy teto andritra ny na efa taona isika dia anatsa fa tsy miritana aratra nontranga teto amin'ity fa andeha mba nandramana Andriamatoa Edgava izany ny hoe andao ary toloratana avitra itony izay ny andray an'izy na izy mpitondra na izy mpanoptika na izy mitondra firenena rampitso na izy mpitondra ankehitriny inona tokoa moa no maharatsy izany raha malamantsy ny rapitantana mbiazana teo belona sy ny mpitondra hevitra teto amintsika ary tena mitaky izany mila fiainoana izany tokoa isika na mpitondra izy na ivelan'ny fitondrana izy ka asa tokoa ny mpitondra manaiky haino ny mpitondra ankehitriny ka raha hitondra zanany izany sosikevitra izany tsy jerena hoe iza no mitondra hoe Edgara Zafindravavy sa olonafa ny hitondra n'izany hevitra izany ka hoe sakana ny ombaravarana na tsekena izany sosikevitra izany tsy voatery famatorana amin'iza na amin'iza nefa ny fitondrana hevitra fanoloran-tanana ataka nataony Andriamatoa didera tsiraka ihany koa mba mitondra n'izany karazana sosikevitra izany na ho an'ny mpitondra io na ho an'ny ivelan'ny fitondrana tsy voatery famatorana ihany koa nefa izany amin'ny mpitondra na ny ivelan'ny fitondrana ny fitondranan' izany fanolorakevitra izany fa dia tena ho fampanjakana tokoa ny hoe hevitry ny maro mahatakadavitra ary fanoloran-tsaina mba tsy ho hiso an'izany hoe mpanolo-tsaina tsy endry izany eto amin'ity firenena ity raha ny marina dia ny malagasy manontolo ny tokony ho mpanolo-tsaina ary dia manokatra n'izany ady hevitra izany tokoa isika eto amin'ny radio Antsiva amin'ny fanehoan-kevitra mba anoloran-tsaina na ny mpanao politika na ny mpitondra mba tsy andeha arak'izay heveriny fa hatramin'izay mantsy dia tsisy mpitondra na ny haino teto amin'ity firenena ity izay ny fandimby fa mampanjaka ny heviny hatrany no ataon'ny mpitondra ka tsy mihainon'ny feon' izaniza mihitsy fa raha tany ity tokoa ka mba misy vonina ihaino izany hevitra izay hoentina amin'ny fanorenana hifotony firenena izany dia araba soa tokoa araba tsara tsy voatery anefa izany hoa hoe tsy maintsy mifamatotra amin'ny mpitondra na mifamatotra ho amin'ny mpanao politika hafa na ihany koa amin'ny ana fa amin'ny hevitra hafa fa tena hevitra tahaka ny hevitra rehetra izany hevitra hoentina izany ka izay mitondra ny hevitra tsy jerena tavan'olona izany fa ny hevitra aloha no zava-dehibe ary ny fanorenana amin'ny firenena satria efa latsaka katerena tokoa izao fiainan'ny firenena nena malagasy izao izay izany ny mataom-baovaontsika somary lavalava moa tamin'ity andro an'ity ny resahanany amin'ny fetim-pirenena izay nankalazaina omaly 26 jona manerana ny nosy teo ihany koa ny mikasika an'ireo hoe fahatongavana na tsy manatrika ny fetim-pirenena amin'ny ankapena ambarantsika teo Michel Ralbera fa dia lasa politika tanteraka amin'izao fotoana izao ny fanatanterana sy ny fankalazana an'izay fetim-pirenena izay araka nambara teo dia tao anatin'ny kabaran'Andriamatoa i Rirajoanarimampianina filoham-pirenena nanao jery totika izy momba n'izay 75 taona nahazahoany Madagasikara ny fahaleovantena izay nambarantsika moa Michel Ralbera fa ireo mpitondra ny fandimby rehetra hatramin'ny nahazahoana ny fahaleovantena na ny efa teo aloha na ny mpitondra ankehitriny dia nanana sy mbola manana herijika mbola azo elananenina amin'ny hoe fanarenana ny zava-misy nandritra izay fotoana lava nahazahoana ny fahaleovantena izay Njaka Andriana Volosoa nanao jery totika momba ny tranga teto Madagasikara tao anatin'ny 70 taona ny filoham-pirenena tamin'ny lahateny natao ny teny amin'ny lapa-panjakana teny avolo 20 ireo filo ny fandimby ka ny 6 ihany no filo lany tamin'ny fifidianana mbola mahantra ny 80 isan-jato ny vahoaka malagasy ankehitriny ny 120 tapitrisa tsy mbola manana rano fisotro madio ary ny 50 isan-jato ny mponina kosa mbola izay ihany no manana herinaratra ny anton'izany dia tsy afaka manao asa fampandrosoana ny mpitondra ny fandimby teto satria tsy mety maritoerana mihitsy mahay manongana fa tsy mahay manangana isika hoy ny lahateny ny filoham-pirenena arahantsika toy izao fa reto mba misy tarikevitra vitsy mamaritra tsara hoe toinona tokoa moa ny tantarantsika atreto amin'izao fa 75 taona niverena ny fahaleovantena izao ary inona no vokany nandritra ny 75 taona niverena ny fahaleovantena tompoko lasy tompoko vavy olona 13 iaho fanazay kristy no nifandimby teo amin'ny fitondrana ny madagasikara enina tamin'ireo ihany voafidy vahoaka ary indroa ihany no nisy fifidianana sady tsy nahitana korotana na talohany na taoriny izany ny tantaran'ity firenena ity tantara tsy azotsika adinoina
na ho dintsitika fa manjary manita tena isika ary manita bahoaka raha manadino an'izany mety ho disikajy ihany koa ka inona ny dikany reo talemarika ireo dikany tompoko lahy sy tompoko vavy ny vahoaka malagasy dia tsotra ihany tsy vitatsika ny nametraka fototra ara-dalàna sy mafioro teto amin'ny firenena satria tsy nety ho maro toerana mihitsy ny fahefam-pitondrana nahay nanongana isika fa tsy nahay nanangana aleo tsy hifampijery ary natava fa zay no izy tsy manondro na iza na iza zay hoe ho tompona rakitra amin'izany isika satria isika rehetra no antony faoka kosa samy andiny tena mpanonginana araka izay toerana nisy sy misy azy raha tena manam-panahy inona vokatr' izany sahirana daholo isika satria tratra aoriany madagasikara ankehitriny very fotoana be dehibe reto misy marika vitsy manamarina izany 15 taona mahery aorianany iverena ny fahaleovantena 20 isanjato mahery ampiraitanindrazana mbola ao anaty fahasahiranana lalina malagasy 150 tapitrisa mahery no mbola tsy voavatsy rano madio ny 20 isanjato ny sekolokoa dia toy izany 50 isanjato ny mponina ihany no misitraka ny herinjiry manahoana ny lalana raha ampitahina amin'ny afrika ny azy ny lalana manara-penitra dia avo telo eny noho ny antsika amin'ny akapobeny ara-tsaka taona izao fambolaro antsika ny ampahana ny arikarem-pirenena raha tsy nyzaraina amin'nyisan'ny mponina dia ambany lavitra noho izay hita amin'ny firenena niara-nyinga tamintsika fahaizana ka nahindry sandratra fa nandefa taratasy fiarabana sy firarintsoa hoan'ny mpitondra sy ny vahoaka malagasy ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron noho izao fahatongavan'ny fetim-pirenena izao ary toraka izany ihany koa ny filoham-pirenena amerikana Donald Trump nandefa taratasy fiarabana firarintsoa fa tamin'ny taratasy izay nalefan'ny filoha frantsay no nilazany fa andray ara-pomba ofisialy ny filoham-pirenena malagasy izy ny datiny fahavalo-amby-roapolo ny volana jona noho izany any dia anao fitsidihana ara-pomba fosialy any frantsa rahampitso ny filoham-pirenena ka ho raisin'ny filoha frantsay Emmanuel Macron amin'ny mahafilohan'ny fikambanana iraisam-pirenena francophonie azy ary eo ihany koa ny mahafilohampirenena malagasy toy izao ny resaka ny fanaovan'ny filoha na mariny fanontaniany ny mpanao gazety fa ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron de filoham-pirenena vaovaovaovofidy voaingana rariny loatra raha ohatra ka mihona ny samy filoham-pirenena jery zay fiaraha-miasa eo amin'ny tany toto fantatrareo tsara fa ny fiaraha-miasa tamin'ny Madagasikara sy Frantsa dia efa fiaraha-miasa efa ela nandritry ny taona maro betsaka ny zavatra tokony fampiresahana velatra amin'ny sehatra maro samihafa ka dia everitra voninahitra lehibe ny andraisina antsika iresaka ary fampidinidinika amin'izay ho fampandrosoana sy fanafisana ny fiaraha-miasa ny tany rototo zany hoe andrina fotsy adino zany ireo firenena ny avany andrevana toka tsikaritra fa mitodika ihany koa ny firenena a anyteniko teo dia hoe za hoe isika dia mila fiaraha-miasany rehetra ho amin'ny ampandrosoana Madagasikara ka ny fiaraha-miasa amin'nyrehetra dia mivazatany efatra zany fa tsy hoe any andrefana fotsiny na tsinanana fotsiny na varatra fotsiny na atsimo fotsiny na bivony a fa fiaraha-miasa dia any amin'ny firenena rehetra amin'ny teny frantsay monana avaoko azy dia hoe tsy misy exclusion io a tsy misy exclusivité io a fa zay miaraka amintsika manaja ny fiandrianam-pirenentsika ary reo mpampiasa vola tsy miankina zay mahita tombontsoa le hoe ganiangania iraisana zay ny tena zava-dehibe ka dia miaraka amin'nyresika zany amin'ny fa nanatrika ny matso natao teny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina ny filoham-pirenena teo aloha amiraly Didier Ratsiraka fa taorianan'izay kosa dia niresaka tamin'ny mpanao gazety izy ary ny nanazava ny raharaha ny ramatoa Claudine tsy nisy mpanao gazety namitany azy ny momba ny raharaha ny ramatoa Claudine fa avy atrany kosa dia noresahany aminy hoe misy filazana vaovao tsy dia
mitovy loatra satria eo ny alatra vola amina miliara ohatra ny ramatoa Claudine Razay Mamonjy fa ny fanongana ny tranga teto Madagasikara ihany koa nefa dia niteraka fahaverezam-bola goavana tsy hita isaina tsy tambo isaina ary koa niteraka zava-doza teto amin'ny firenena kanefa ny raharaha ny ramatoa Claudine Razay Mamonjy no mameno ny gazety sy ny hainao manjery isan'andro raha tsika ny fanazavany ny filoha teo alohany amiraly dia teratsiraka tsy afaka ikritike efa atany fa azo lazaina kosa aloha fa mahantra ny vahoaka malagasy ny mahantra ny firenena izany marina izany inona mahatonga an'izay dia lazaiko aminao raha te manara loatra ny firenenareo fitenena tamin'ny madame Razay ary Mamonjy Claudine hoe lasan'ny Maurice nisy ny tabataba nisy ny antso ah zay hoe efa nisy ny izany tamin'ny andron'ny lieutenant colonel Charles ilay nakomandan Charles tsy mitovy kosa e iny fanonganam-panjakana fotsiny fity tena alatra be vava zany hoe aotsain'le olona zao ny fanonganam-panjakana zany tsisy fotony maiva fa mangalatra 200 milliards 500 milliards 1 milliard zany ny zava-dehibe ka ho za hoe tokony jerentsika mandiny tena tsika raha ohatra ka tsy nisy fanonganam-panjakana za moa zao responsable amin'izany a satria champion du Madagascar vahonganindroa ka mba dinio tsara ohatrinona ny vary ny kilombary tamin'izaho ny ala teo tamin'izay teo ohatrinona amin'izao fotoana zao ohatrinona ny euro 4500 francs malagasy ny euro tamin'izaho ny ala teo 2002 amin'izao fotoana zao ohatrinona 17500 18000 zany hoe misy zany ny inflation misy zany a mitotongana ny ari-pirenena mitotongana ny fahefa-mividy mitotongana ny sandany vola malagasy isika rehetra ny tokony samy hiezaka fa tsy olona iray mahavita an'io kanefa ny vahiny a mandia eo amin'ny arenantsika isika samy malagasy ntegna mifamety io mamampalahelo ahy ny zavatra ny tranga iny kanefa tsy atao mahakivy zany fa ny sénateur teo aloha andriamatoa vaovao Benjamin ihany koa ny resaka tahaka izay ny raharaha ny ramatoa Claudine Razay Mamonjy no mameno ny gazety sy ny hainao manjery ary ambetindresaky ny rehetra fa ny fangalaram-bola mpanjakana talohan'izay kosa tsy misy ny teny nampatsaiviny ny nataon'ny filoham-pirenena teo aloha andriamatoa Marc Ravalomanana izay naka ny orinasa mpanjakana rehetra misahana ny ara-barotra tamin'izany fotoana izany vola tsy toko tsy foroana milia no lasa tamin'izay saingy tsy nisy toyny ankehitriny ty fanazavanina andriamatoa vaovao Benjamin tamin'izay mbola sénateur atao amin'ny sénat 2002-2008 anisany nanangana anyo bianco io ny tenanay satria mbola natanjaka maro anisany groupe parlementaire arema na dia tsy favorable loatra taminay ny vanim-potoana zay nangataka ary nanangana an'io bianco io ka ny ataony bianco amin'izao ankasitrahana fa ny angatahina idiovy daholy satria voasoratra any amin'ny feuille de route ny ka fandaminana zay ny nanganantsika ny comité ny fampiavanana malagasy io fandaminana ny raharaha 2002 hatramin'izao tsika miteny zao ka ry ny raharaha 2002 mankaty BDB satria mahavariana ihany mahita ny firesana ny ramatoa Claudine ny saiko ny sary ny angazety efa misy 50 sary ny Claudine amin'ny gazety fa azadinotsika ny tany manakara 60 miliara tamin'ny 2006 azadinotsika tamin'ny fotoanandro nafangaro ny fitantanana ny firenena sy ny fitantanana ny société ny mpitondra lasa ny magrodolagna ny orinasa mpanjakana tany aminay tany la 6 somakodis tranombarotra roso ny 580 ny action ny soavoanio ny ferme d'état bobaomby tany antsiranana lasa ny orinasa tikonge ary nanafaty an'le ray amin'ny trois frères noho ninona noho ny resaka adila amin'ny fitantanana resaka menaka ka zany tokony fotadidiny rehetrarehetra daolo fa tsy amin'ny vanim-potoana anankiray dia orientena amin'olo tokana ny anadiovana ny zavatra tsy nety rehetra hatramin'izay tsy mety zay jereo daholo n'izay tsy nety ary ampitovio ny sazy ampiarina
Momba ny fipartahan'ny fitaovam-piadiana ampiasain'ireo dalo dia nanondro an'ireo tompony andraikitra nanao ny nanangona ny reserviste izy tamin'izany fotoana izany satria ny reserviste tany am-piandohana misa 700 fa rehefa nifarana ny asany teo anoloanan'ny prime ministra tamin'izany fotoana izany rehefa tapitra ny asan'ireo reserviste tsy misy afa-tsy 700 no isan'izy ireo sisa nankaiza ny ambiny sy ny fitaovam-piadiana teo ampelatanany Andriamatoa Vaovao Benjamin no manazava Zavatra iaraha-mahita fa ny zavatra tsara hotsapan'ny rehetrarehetra fotsiny tsy hoe repoblika fahefatra ty no nipoiran'izany rehetra zany fa tarazo napetraka ny mpitondra ny fandimby matetika moa resahako aminahymana hoe second terra 12 ho atsikany e za tsy miteny président Marc Ravalomanana il était candidat ry rariny izy raha te ho laniny fa le vahoaka nanohana nanosika nananganana nyreny zanadambo ireny Zaho milaza aminareo fa antsasaka ny zanadambo natsangana tamin'ireny satria Premier ministre Jacques Sila niteniny taminay tao amin'ny Sena hoe nisy 2700 reservistes ny recrutena rehefa tonga ny faran'ny taona 2003 octobre 2003 zara raha nisy 1200 ny tonga teo mahamasina ireny tsy nitafaverina itsika vahoaka ihany namorona loza ho antsika fa tsy le mitondra na le nitondra teo aloha no omentsika tsiny satria raha tsy nitohanany vahoaka e fametrahana zanadambo zany tsy tafapetraka e be dehibe ny fitaovana miaramila tsy tafaverina tamin'ireny fotoana ireny loza ray amin'ny tantao zay zay antsika vahoaka ho any no niteraka azy le fanjakana tsara tantana fa ny ampahatelo ny vidiny omby iray dia lasa saravokoa ka nisany mampirongatra ny tsy fahandriam-pahalemana ny any amin'ny distrika Ambatomainty ny zandary no tena mahazo tombontsoa amin'izany satria misy hatrany ny ampahany tsy maintsy omena azy ireo ankoatra ny fanaovana ny taratasin'omby raha ny fanazavan'ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ity distrika ity samy manao izay tiany avokoa sara ny fib na ny fiche individuelle de bovin ny vidiny ny kavin'omby ireo tompona andraikitra any an-toerana Andriamatoa Randriamialosoa Wilson solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika ao Ambatomainty no manazava momba izay mampimenimenina ny vahoaka ihany indrindra ny mpiompiomby a ny sara na ny droit be loatra alaina amin'ny omby satria manomboka ny omby voateraka mandra-patonga ny omby any ambony latabatra na izy lasa hena zany a dia saika ny ampahatelo ny vidin'le omby a dia lasa sara avokoa koa matsiaro maty antoka tanteraka ireo mpiompy sy ireo mpandrarahany omby zany manoloana an'izany misy anefa ny tompona andraikitra zay raha malala fa mahazo tombony be dehibe amin'izany a inoko tanteraka fa tsy mitovy moa ny toetsain'olona rehetrarehetra fa samy manana ny toetsainy dia ny tompona andraikitra ireny ohatra ny vidiny fiba ny vidiny bokola ny fanaovam-baksiny isataona isataona ny fanovana ny bokon'omby isataona isataona ihany koa dia misy a atao hoe sara mavesatra ary io tsy mitovy eraha Madagasikara fa samy manana ny tiany anaovana azy ka anisany mampimenimenina ny tsatsaha ireny ohatra zao ny fiba taloha dia mazava tsara fa 80 ny voalaza tamin'ny fiba amin'izao zany io fiba io lasa malalaka be a samy manao izay tiany ataony avy ny tompona andraikitra rehetrarehetra mitaky amin'ny fanjakana moka lalàna manokana mametra ny vidin'ny tokana ho an'ny kojakoja ilaina amin'ny omby izy ireo tokony averina ny anivon'ny kommuna ihany koa izany hoy ity solombavam-bahoaka ity koa sosikevitro manokana manoloana zay sara be dehibe alaina amin'ny omby zay satria maro ny olona mivelona ny omby a eto Madagasikara dia mangataka ny fitondram-panjakana hamoaka arete manokana atao hoe arete interministeriel ohatra amin'izany hoe ny ministra ny ministera ny interiera ny elevage a ny gendarmerie ohatra raha ilaina izany a mba mamoaka droit tokana eran'ny Madagasikara mametra ny vidiny ireny a kojakoja rehetrarehetra ilaina amin'ny omby ireny satria mampimenimenina ny vahoaka izy ireny na ny vidiny fiba na ny vidiny bokla na ny fanaovana vaksiny a ny fanaovana recensement omby isataona isataona dia tokony amoahana tarifa tokana zany ireny a mba tsy hampimenimenina vahoaka intsony a ary mba tsy hisiny ny fanararotana eo amin'ny tompona andraikitra sasatsasany ny fiba na ireny bokla ireny zay kojakoja hamidy
makasika an'io mbe dia tokony averina eny amin'ny kômina izy ireny, dia ny kômina no mivarotra azy ireny a, amin'izay le izy a lasa valera fidisera ka hiteraka fampidiram-bola ho an'ny kômina ary hiteraka fampandrosoana ho an'ny vondrom-paritra. Ny any faratsio dia manjakazaka ireo zandary tsy maintsy manefa vola 5000 ariary amin'izy ireo isaky ny ariva, isaky ny omby na malafo na tsia ireo mpivarotr'omby ary efa miandry eo amin'ny tsenan'omby mihitsy izy ireo raha ny fitarainan'ireo ampiompy sy ireo mpivarotra. Toy izao ny fanazavana makasika izay. Tena olana faritra misy anazy tompo le resaka omby. Le omby zany fantatra hoe anao le ombo nefa nomby hoe varotr'omby ianao a. Tena ilao lasan'zareo ny apahateny vidin'omby zay voalafo le omby. Mandeha ny tsenan'omby Tsapamaha zay zao dia lasa nalafo omby io na tsy lafo rehefa ariva na normal ny taratasy dia tsy maintsy mamoaka 5000 ianao. Tsy fantatra hoe inona 5000 io abatsena sa inona sa inona, dia mampijaly mihitsy fivarotan'omby faritra faratsipo. Zay ny zao mba mampangahetahetany amin'ny fitondram-panjakana malagasy, tena hoe io resaka omby mihitsy mampijaly anay. Zandary mo miandry efa miandry eo mivavadin'ny tsenan'omby eo, resaka taratasin'omby rehetrarehetra mihitsy eo maka le fiba ndray zany zao ny teneny nala le hoe fomba fivarotan'omby satria le passeport-n'omby dia le fiba ndray efa andoavana manalina vo azo karabaksiny kavin'omby reto io andoavana kavina. Zay zao mampijaly ny tatsaho faratsy mihitsy le resaka omby. Fa omaly ariva no niala tao an-tokantrano dia tsy hitsaramasay ilay lehilahy hita faty tetsy amin'ny lakan-drano etsy akorin-drano andrefana ny maraina teo. Efa nitady azy hatry ny omaly ny fianakaviany satria tsy nody izy. Olona no napandre ireo fianakaviany mba hijery fa misy lehilahy hita faty tao amin'ity lakan-drano ity ka tonga nijere izany kinanjo ny fianakaviany izy ireo ilay nody mandry. Vetivety foana dia vory olona tetsy akorin-drano ny maraina teo. Efa nentin'ny fianakaviana namonjy ny trano fonenany kosa ny razana tao ny fanadiadiana tsy hivina fa tsy nisy ny ratra hita tamin'ity lehilahy namony an'ity. Ny fianakaviany matony mitondra fanampanazavana to amin'ny fandraisam-pony Anto Andrianaly. Izy zany maly ariva izy niala tao aminay to an-tanana to satria izy eo an-tanananay ihany nipetsaka e, tsy mamo tsy naninina izy, dia nandeha noto dia io hitamaraina io fatiny tsisy izy zany tokony raha tena izy tsisy hoe zavatra tokony andehananay aty amin'ny manodidina aty zany satria aty tsy dia misy hoe fianakavianay na ohatra izany fa zay miray tanàna ho an-tsaramaso eo daholo. Fa maly ariva zany izy tokotokony tamin'ny dimidimy sasany tany niala tao an-tsaramaso tao dia io hita faty eto io hoe tsy fantatra hoe naninona aloha zany atsy entina naninona satria mbola mandeha le manam-pahefana zany anao fanadiadiana azy. Zay zao no tsy fantatra aloha fa niala tao an-tanàna aloha izy rery e, fa na ny zanany ary tsy netiny zany fa dia hoe izy rery fotsiny no niala teo an-tanàna teo zy tsisy maratsy aloha izy atseto zany raika amby efapolo taona izy. Zay aloha mbola tsy mahafantatra an'le izy satria tsika hainao ihany manam-pahefana ihany zany zao ny afaka mamantatra an'izay. Ny teo anivo ny fokontaniny no nampandre ireo ambaratonga mpahefana isatsokajiny ny izay fotiny ny momba ny fahafatesany ity lehilahy ity. Tsy naray fampandrenesana momba olona very na tsy hita kosa ny teo anivo ny fokontany. Andriamatoa Alain Ramanantany lehibe ny fokontany etsy akondrano Andranomahery no mitondra ny fanazavana. Raha teo tokotokony tamin'ny enina sasany teo zany nisy ny antso hoe mandaloha anao président hoe ety amin'ny fokontany akondrona Andranomahery a misy olona maty a ao anatin'ilay kanala Andriantany. Mifaneo amin'ny kanala Andriantany moa zany dia tonga izahay ny jery ary rehefa tonga ny jery a dia avy hatrany dia niantso andreo ambaratonga mpahefana isany ambaratonga avy aloha dia mampiakatra ny razana eto tany eto satria tsy afaka mikitika ny razana mahitsy a atreto aloha raha tsy tonga ny BMAS a dia ny pôlisy a dia ny brigade criminel dia zay fotsiny loha zany zao zay mbola azonay ataony satria ny fianakaviany zany eto efa hita maso eto a dia mbola tsy fantatra hoe inona ny antony tena nafaty an'ilay olona fa fanadiadiana angamba no mety afantarana azy. Tao anatin'ny roa volana telo volana zany zay indroa e zazakeliny tamin'ny nanaraka ny kanal Andriantany dia zao indray olondehibe atreto aloha zany amin'ny fokontany akondrana Andranomahery mbola tsisy mihitsy aloha zany fampandrenesana hoe olona very satria ty olo ity zany raha nyfahazahoako anazy a mipetraka amin'ny fokontany manodidina eto ihany dia tsy haiko moa zany any amin'ny fokontany ilay manodidina efa misy an'izay fitarainy an'izay misy olona very.
Fa ni verana nataterika fitokonana indray kosa ireo mpiasa ny fatserana nanomboka androany. Fitokonana tsy voafetra no atao noho ny tsy famaliana ny fitakiana izy ireo hony filohan'ny sindika ny mpiasa ny fatserana. Efa nisy ny fepotoana telo herinandro nomena ny fanjakana amana izay fitakiana izay kanefa tsy nisy ny marimaritra iraisana. Iroso amin'izay fitokonana izay avokoa ireo mpiasa ny fatserana manerana ny nosy manomboka androany. Toy izao ny fanazavan'ny filohan'ny sindika ny mpiasa ny fatserana teo amin'ny fandraisam-peon'ny Azatina Randriamisaina. Ny antsika atao mpiasa amin'ny fahatserana moa izany dia araka le zavatra nyteneninay tamin'ny fotoanandro tokonanay dia ny hoe miverina manao mitokony izahay rehefa tsy misy valiny mahafa-po azonay izany dia nitohiany izany dia ny hoe grevy limite manomboka androany le izy dia arak'izay zavatra izay izany a dia natsainay ny fotoana nomenay sady araka le nyteneninay hoe amiela ny vahoaka malagasy malalaka anao fety izahay faorinan'ny 26 juin kosa dia mitohy ny fitokonana izay ataonay dia izay izany tsika izao izany a ao anatin'izay fitokonana izay a noho izay tsy fahazahoana valiny mahafa-po izay. Ny fifampidiniana moa izany arak'izay nytenenin'izay a nomenay telo herinandro izy a mba hijerevana an'izay marimaritra iraisan'izay. Ny nampiantsonanay efa ty amin'ny herinandro fahatelo a ary azo lazaina ihany hoe akamehana ihany angambany a dia mazava ho azy fa tsy misy zavatra vitan'ny akamehana izany fa tonga amin'izao matoa tonga amin'izao na dia teo ara izany a ny proposition izay nomendry zareo anay a izay azo lazaina ihany hoe tikany tsy tikany ilay izy a dia tsy nanaiky an'izany izany izay mahatonga anay a mitokona amindroanjy. Ny fanavaozana ny andinin-dalàna mamaritra ny tombontsoa izay tokony horaisan'ireo mpiasa ny fahatseranana no anisany takian'ireo mpiasa amin'izao fotoana. Nanomboka ny taona 2018 no voalaza fa tsy nandraisan'izy ireo izay tombontsoa tokony horaisina izay. Mitohy ny fanazavana. Ny fototry le fitakina ne zany araka le nyteneninay ombenombeny hoe misy a décret a izay manome an'ilay avantage ho anay zany a efa tany amin'ny taonjato tsy taonjato moa zany fa tany amin'ny 5700 sy arivo a no avozana tany amin'ny 2500 sy arivo a kanefa n'ilay izy a fantatritsika tsara fa efa tany amin'ny 5020 taona lasa zany efa tsy mifanaraka amin'ny toetrandro tsony dia izay no mahatonga anay miteny hoe misy fomba fikajy tokony ho amboarina ao anatin'ilay izy satria efa tsy mifanaraka amin'ny toetrandro zany ilay izy dia eo koa izany moa izany hoe ny hatrany amin'ny taona 2020 izay tsy nahazo ny tombontsoa izay tokony ho raisin'io izany a dia izay no antony mahatonga an'izao fitokonana izao. Ny servisy minimum izany a dia izay mametraka foana n'izay hoe fitsinjovana ny maha olona izay ary ohatra ny sala amin'ilay grevy nataonay farany teo izany dia misy foana izay hoe service minimum izay na ho an'ny colis diplomatika ho an'ny fanafody a ho an'ny ampiasain'ny hôpitaly a ho an'ny ampiasain'ny mpitandro ny filaminana ary a farany moa izany a ho an'ireny zavatra mety mora simba ireny izany a na ny biby velona izany a na ny entana mora simba izay mety hoe aondrana na ampidirina izany. Faharoa sotapahina mandritra ny fivoriana ara-potoana faharoan'ny antenimera ny volana oktobra izao kosa ny lalàna vaovao mifehy angovo eto Madagasikara. Ireo sehatra samihafa tafiditra ao anatin'ny famatsiana angovo no niroso tamin'ny fankatoavana ny lalàna momba izany. Ny fahatsapana fahampangana ao amin'ny lalàna ankehitriny no antony anavaozana ny lalàna araka ny fanazavana noentin'ny sekretera jeneraly ny ministera ny angovo sy ny rano ary ny ankoranafo Andriamatoa Laurent Rajaonarivelo. Raha isika toy izao teo amin'ny fandraisam-peon'ny Obinandriamina Partsona. Amin'izao izany a misy politika vaovao mikasika ny energia izany a izay nanomboka tamin'ny taona 2020 ka hatramin'ny taona 2030. Ao anatin'izany izany dia miandrandra tsika mba hampiakatra ny ta amin'ny fiakaran'ny fahazahoana herinaratra mba miainga avy any amin'ny 5700 ka tonga hatrany amin'ny 7700 izany rehetrarehetra izany izany dia mitarika fanovana ny fomba fiasa na amin'ny lafin'ny lalàna izany a na amin'ireo tetikasa marobe izay tokony apetraka izay zavatra izany no mahatonga an'izao
tetikasa izay efa nanomboka efa ela fa raha hitanareo ngamba efa nisy atelier fanotelony zany zao tsika androany a manao ny validation ny fanovana ny rafitry ny lalàna tsika zany amin'izao fotoana izao dia amin'ireo tetikasa BDB ireo dia miandrandra mba hidiran'ireo investisseur dikan'izay zany a dia mila kadra atsika zany a sécurise mba ilana mba tsy andositra ny investisseur ao ihany koa zany a ao anatin'ity lalàna ity zany ny fanapariana ny herinaratra eny ambanivohitra satria raha mainka amin'izany 50% zany tsika tonga any amin'ny 70% hitanareo amin'izany fa eny ambanivohitra ny tena ady adigoavana zany adigoavana izany zany a mila ametrahana fepetra tsara mazava arahany rehetrarehetra satria raha vao tsy mirindra ny lalàna dia manjary mikorotana dia raha mikorotana dia le zavatra tadiavina zany na le vinavina ny eritreretina ho azo a dia tsy ho azona. Hijerena akaiky ny mpampiasa vola ny mpanjifa ary ny tontolon'ny herinaratra no tena antony fanavaozana ny lalàna mety hoe ny fanazavana. Neny investisseur neny azy raha vao hoe mipetraka ao anatin'ny lalàna zany hoe resaka appel d'offre zany aminy zany dia efa zavatra misécurise azy satria tsy ho azo hozokozonona ntsony a reo projet izay apetra ny mandritra ny taona maromaro zany ampiasan'ny vola eto Madagasikara ireo zany a dia ambany tamin'ny lalàna teo aloha dia nampiakarina mba hahafahana mba ho tsy atao hoe maivamaivana ny fahazahoana an'ireo autorisation nareo concession amin'ireo projet izay ho atao mba natao zany le izy mba hirindra tsara mba hifanaraka amin'ny fomba fanao any ivelany ihany keo ohatra zany zao hoe misy soia ohatra zany nyraisiko aminareo fa tsy ananako exact eto le soia ohatra hoe 100 kilowatt a 500 kilowatt zao ohatra 100 kilowatt ohatra atao aloha dia mety hoe ampiakarina 500 kilowatt mba zay le 100 ka hatrany amin'ny 500 zay zany a mba maivamaivana kokoa le procédure azahoana manao an'le projet satria misy moa zany natao hoe autorisation ambanin'izay zany ambaniny ohatra atao hoe 500 kilowatt de autorisation natao ny ambonin'izay de efa tsy maintsy manao concession dia zay no mahatonga an'le izy hoe mba ampiakarana an'le soia zany a mba tsy hoe appel d'offre tsy ataoko hoe tsy appel d'offre fa mba hoe mba maivamaivana kokoa le ampiasana ny lalàna. Fatanjaka 500 megawatt isaky ny roa herinandro no vokariny ilay milina lehibe mpamokatra herinaratra etsy Ambohimanambola izay misa roa any Jovena miampy ireo milina misa enina any Aksaf Power izay no tanterahana androany moa ny fandefasana ny setroka voalohany ho an'ireo milina miasa izay anampy ny tanjaky ny herinaratra ho an'ny eto Antananarivo sy ireo faritra manodidina. Nanampy fanazavana momba izay ny filohan'ny filakevi-pitantanana eo anivon'ny orinasa JIRAMA Andriamatoa Hyacinthe Tsofeny Tokomanana. Araka ifandraisana tamin'io zany momba n'io misy fanampy anakiroa zany no tsy maintsy tratrariny JIRAMA zany. Voalohany zany anamora zany fa le famokarana herinaratra satria atreto zany tsika nampiasa diesel fona atreto dia zao zany reo milinareo zany fiolo zany no ampiasaina dia moramora kokoa amintsika zany ary manatsara zany ny situation financiere ny JIRAMA zay. Ny faharoa zany hitanareo ihany fa le resaka delestage io zany le tac le jovena miampy an'ity zany 100 megawatt dia rehefa mandeha ireny dia azinoana zany fa tsy ho izy tsony zany delestage raha eto amin'ny réseau interconnecté ny Antananarivo zany no fanampy ary tena ravoravo zahay androany zany mitondra masin'ny ministère fa tratra ny fanampy ho dimana antsika soma tsara le zany le izy dia voilà dia akisafity zany any amin'ny volona oto zany vao tena mandeha daholo zany le 60 mega dia ataontsika androany zany anaoan'le démarrage le atao hoe le first smoke zany le allumage zany an'le centrale fa miakitra tsikelikely zany le izy
Fa ao anatin'ny famaranana ny iray volana ho an'ny ankizy tamin'ny ity volana jona ity dia nitondra fanampiana ho an'ireo ankizy tena sahirana tao amin'ny akany Tsarakoloana tetsy Ambomirary sy ny akany Le Bon Samaritain Anjanahary ny sampana fanantenana FAF 5. Ankoatra ny fanampiana ara-tsakafo dia notolorana fitaovam-pianarana ihany koa ireo ankizy. Tafiditra ao anatin'ny fanamariana ny fahafolo taona ny fikambanana FAF 5 ity hetsika ity. Manazava momba izay ramatoa antry ny ala raholotiny filohan'ny sampana fanantenana teo amin'ny fandraisam-peon'ny Ajatsiana Randriamisaina. Noho ny fahatongavan'ny fetim-pirenentsika sady iray volan'ny ankizy a, fetin'ny ankizy a, dia ankany anankiroa no nitsidihanay ka ny voalohany a dia tao amin'ny ankany Tsarakoloana tao Ambomirary a, ary ny faharoa dia eto amin'ny Le Bon Samaritain Anjanahary. Nitovizan'izy roa ireo a dia samy ny zaza tena sahirana sy mahantra tokoa eny amoron-dalana eny izy ireo a, ka no isandrehetra dia mendriky ny ampiana satria fety ny andro dia kilalao atolotray ho an'ny ankizy ary toy ny fanaonay moa zany a dia misy foana ny biscuit sy ny bonbon ary ny chocolat. Ankoatran'ireo a dia satria misakafo aty koa ny ankizy a dia manolotra vary amin'ny kitapo izay a dia macaroni a dia misy koa ny rano fisotro madio. Ary farany a dia tsy ela ihany koa dia hiditra ny ankizy hianatra indray a dia nanolotra kahie izay a dia misy taratasy a dia misy stylo a dia misy chemise sy ny sisa zany. Izao moa no nataonay a dia ao anatin'ny fahafolotoana ny FAF 5 koa izao a ary zahay moa manana le filamatra hoe aza manao kely tsy mba mamindraka dia manolotra ampitiavana an'izy ireo izahay.